Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Razanamandimby. Tantara nosoratan'i Anjamy sy Elaglona. Mpilalao ny tantara. Rakoto, Faly, Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Niravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Razanamandimby. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahadimy. Oay! Tena azon-dry tory teto aho marina. Ary efa alina be nge izany andro izany e. Izaho koa moa vao nitapoka dia tsy nahatsiaro izay ambonin'ny tany intsony. Fa mba ratsy kosa aloha ilay nofiko teo iny e. Ohatran'ny hoe tena niainako ilay izy fa tsy nofy intsony. Efa taitra ianao? Efa io nofonosiko tsara eo andoham-pandriananao io ny sakafonao. Hum, misaotra. Fa ndry izany efa nihinana? Ie, efa ela be. Za aza efa rendrika kely teo. Izany ve ry Volasoa? Fa firy aloha izany izao e? Efa folo alina izao. Fa tena natory be ianao dia tsy sahako nitairina sao dia bedinao eo ako. Ary mihazakazaka be nge izany ora izany e. Za kosa ve rangaha dia ho amin'ny folo sahady? Eko. Fa ho anao amin'izay aloha ity sakafo fa mangatsiaka fotsiny eo e. Mazotoa homana Tsiry a! Ah, misaotra akia ry Volasoa. Fa dia hijerijery sakafo eto fotsiny ve izany ndry e? Maninona raha maka sotro iray dia miara-mihinana amiko eto? Sady tsy laniko irery koa ity vary iray vilia be mitafotafo ity ko. Za ange efa voky be ry Tsiry e! Efa amidy mihitsy ny vavoniko. Ka avereno vahina indray akia. Manasa anao mba hiara-hisakafo amiko. Ianao koa mba mila vaniny ka. Eny ary e, haka sotro vetivety atsy an-dakozia aho. Dry, fa ny tsofinao angaha izany tsivotsiky izany ry Tsiry? Aa ka, za koa raha mba gaga fa maty ho azy toa ilay izy ko. Tsapasapao ao ambony latabatra ao ange ny afokasika e. Eny akia. Oay Volasoa. An? Tananao angaha izany manafosafo ny lohako izany? Aa, aza manao izay hanapaka ny lalan-drako eo moa ry Tsiry a. Za aza mbola tsy tafahetsika ato an-dakozia fa maizina be ato ko. Kay, ay, ay, manakena ahy e. Kay, tsepotra, maty aho Volasoa. Mba, ny vatako koa ange ka misy mangeja mafy tsy afa-mihetsika ry Tsiry e. Misy mpamosavy angamba ao ivelany ao. Tena mihorongorona be ny hodi-dohako. Tonga soa ny vahiny ô! Vonjeo aho! Afoa! Maty aho! Dakao amin'izay ny varavarana ry kalalika a! Merci! Vita aloha ny androany a! Tsika roa koa mbola maika hanao kilalaka ery ambony fasana rahateo. Andao amin'izay arahiroana ry kalalika a! Tsiry a! Tsiry! Mifohaza amin'izay fa efa maraina ny andro. Hay ve ka efa mazava be izao e? Ie. Hum, fa tena henjana iny tamin'ny alina iny ry Volasoa a. Na ny tendako aza izany mbola tena reko marary mihitsy. Hum? Fa nisy inona moa tamin'ny alina ry Tsiry a? Fa tsy nisy tadidinao koa ve ireny zava-nitranga tamin'ny alina ireny e? Zava-nitranga inona? Ireny mpamosavy nanakorontana antsika ireny fa inona indray ary? Vao mainka tsy azoko. Fa salama tsara ve aloha ianao ity e? Fa mody fanina koa ve ndry ity sa ahoana e? Andraso fa averiko tantaraina amin-dry ny zava-niseho rehetra raha ohatra ka tena hoe tsisy tsaroan-dry akory. Hum, ny anao aza e? Nisy mpamosavy nanakorontana antsika tamin'ny alina. Za nikendrainy tamin'ny alalan'ny ody ratsiny moa ianao nafatony tsy afa-nihetsika tao an-dakozia tao. Dia avy eo niara-nikakakaka tao ivelany tao izy mianakavy sady nifandimbindimby nandaka ny varavarantsika dia lasa ry zareo avy eo. Dia inona ny tohiny? Hatreo ihany aloha ny tadidiko e. Za aza nieritreritra f'efa maty tsika ko. Nanofy ratsy ngamba ianao fa tsy nisy mpamosavy izany teo tamin'ny alina ry Tsiry a! Ianao ange ka efa hatry ny omaly folakandro no niresy tory teo am-pandriana teo e! Dia tsy nofohaziko mihitsy raha tsy izao maraina izao. Ny anjara sakafonao tamin'ny alina aza mbola io mifono tsara eo an-doha-fandriananao io. Hum, mba mahavariana koa izy izany ko. Nofiko iny. Hum, ohatran'ny tsy mampino ka. Viva 98.8. Hum, dia tena tsy ahità-tory koa izany feon-kazo sy feom-borondolo ivelany eo izany ka. Efa ho adiny firy izay tsy mety mangina foana ilay feo. Tena izany indray ilay feom-bavy antitra mahatsiravina. Ohatran'ny mihododo indray ange izy izany ilay mpamosavy ratsy ireny e. Ah, tsy nofy intsony kosa izao fa tena izy mihitsy ka. Izaho midoboka amponga dia tenisy amin'ny mandihy. Alefa reto a! Ataovy ety amika, ataovy ety amika. Tena kapokapohan'ilay mpamosavy tsy vanona ny varavarankely marina. Aha, aleo fohaziko Volasoa ka. Sao heveriny fa manonofy eto indray aho. Volasoa, Volasoa! Tia, Volasoa! Le, tia, sarotra fohazina koa rangahy ty sipa ty ka. Volasoa, Volasoa! Ah, fa misy inona ry Tsiry a? Aza miteny mafy aloha ndry e. Aoveranao indray ilay mpamosavy nitantaraiko anao tamin'ny maraina. Dia neverinao fa hoe nofiko. Izany mifanaretsaka izany. Mpamosavy? Io ah. Matahotra an'izany aho ka. Ahoana raha maty ny ato isika? Oay, fa ndeha ho aiza ianao ry Tsiry a? Ka andeha hitsikilo an'izay ataon-dry zareo eto amin'ny lavaka lakile eto aloha ry Volasoa a. Mba hahalalako hoe firy ny isan'ireo. Raha vitsivitsy manko mba afaka mifanandrina amin'ireo tsara. Andraso aloha hotsikiloviko ao tsara avy eto e. Ie, voamaso be an'iza iny? Mama! Fa inona no hitanao tao ry Tsiry a? Toa nanjary nangovitra vetivety teo ty ianao. Tao mipararetra ary tony e! Mipararetra mitahotra angaha? Mbola aiza anefa ny andoha-teny iny e! Andriakaiky ô! Nisokatra ho azy ny varavarana. Ary iza koa io olona miboridana be miditra ato an-trano io? Oay, fa toa toa i Mama be? Eh, zato boty ry kala ratsy ty an! Afo loatra mantsy tena, ary ho hita tena tsara fa ho vonoiko eto maso tena io tovolahy mahafatifaty tena io. Sanatria ry Mama be a! Tsy avelako hamono an'izany ianao. Mandehana ianao mandehana ary aza midikiditra ny fiainako intsony. Fa tena moa no iza mianatry ny mandroaka? Maty tena! Marary aho Mama be a! Ah, ka zao tsinona ka dia tena. Loza marina. Rotirotin'ilay ramatoa be mandehandeha eran'ny trano ny volon'i Volasoa. Mampalahelo izy nefa za tsy afa-mihetsika eto na dia te hanampy aza. Ny vavako aza tsy mahaleom-peo akory. Hay, sahaza tena tsara izay ka. Mitrapatrapa loatra mantsy tena. Anjara tena indray izao ry tovolahy. Eh, eh, ary andeha ho aiza tena ry kala Volasoa a? Otry, atao tenino iny antso iny. Atao tenino io a. Raha vao manandrana mikitika azy eo ianao na dia singam-bolo fotsiny aza dia tsy hisalasala koa hanindrona ny tenako amin'ity antso ity. Tension be saingy kala ratsy ity. Adino tena sady angaha ny fomba tanintsika, adino tena. Ka andramo ary rasahy e! Dia hitantsika eo ny tohiny. Tsara vintana aloha tena aloha ary le kely ty a! Kanefa mbola ho avy ny fotoana tsy maintsy hahafatesan-tena! Viva Radio nanolotra ho anao teo Razanamandimby. Tantara nosoratan'i Anjamy sy Elaklou. Novelomin'i Rakoto, Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Niravo, Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Razanamandimby. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.